Izay no mahakasika ny fahiverina eto Antananarivo indray kosa isika nahatratra hatramin'ny 500 ny isan'ireo mpandray anjara tamin'ilay hazakazaka fanentanana amin'ny ady fanafongarana ny lefakozatra izay nokarakarain'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny Unicef omaly tetsy Anosy ny fanadidiana. Nahatratra hatramin'ny 500 ny isan'ireo mpandray anjara tamin'ilay hazakazaka fanentanana amin'ny ady ho famongorana ny lefakozatra izay nokarakarain'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny Unicef omaly tetsy Anosy. Tafiditra ao anatin'ny fampahafantarana ny fiantombohan'ny vaksiny mikasika ny lefakozatra eo amin'ny sehatra nasionaly izay manomboka androany ihany koa ity hetsika fanentanana ity. Etsika totosaitsika androany zany a dia hetsika anentanana ny mpianatra, ndray aman-dreny mpianatra sy ny ankizy rehetra sy tompona raikitra rehetra manerana ny sekoly a fa hanomboka rapitso a ny ezaka lehibe a fanaovana vaksiny ny ankizy izay adivina amin'ny lo lefakozatra. Izany etsika izany a dia nanaovana ny hazakazaka manodidina ny Anosy a ary nanaovana ankizy zany a fihetsika ara-panatanjahantena mirindra. Fa nanamarika ny fotoana ny difaobe zomba izay niarana hatrany tamin'ireo mpandray anjara. Nampiseho firaisankina ireo rehetra nandray anjara ary tao anaty fo ho feno hafaliana no hanatanterahan'izy ireo ny zomba. Tsikaritra teny toerana ireo olo-manan-kaja maro samihafa na mpitondra fanjakana io na mpiara-piombonatoka. Nampiseho firaisankina amin'izao ady ho fanafongarana ny lefakozatra izao. Amin'ny sivy ora latsaka folo katroka eto amin'ny trano fitenenako amin'izao fotoana izao, tapitra kosa ny fampahalalam-baovao amin'izao alin'ny alatsinainy izao ankasitrahako ianao naharaka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Tsy adiny ihany koa ny misaotra ny vision de style ben Madagasikara ny karakara ny momba ito amin'n'ity alina ity mandra-peona mame fotoana anao indray ao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'n'ity herinandro ity ihany. Tena koa rapitsy kosa tantely andriany nomenjanahary no izara aminareo ny fampahalalam-baovao.